indray ato anatin'ny fandarana table de madame izao arivariva izao a toerana hafa indray no hitondranay anareo satria dia ty soraka ty misy anay a foie gras de tana restaurant a tena manana ny mampiavaka azy tokoa izy a dia eto izay a dia manasa anareo hiaraka aminay hatramin'ny farany a amin'ny fanarahana ity fandarana ity satria dia hahafantatra zavatra vaovao indray koa nareo a ato anatin'ny fandarana table de madame i madame zoe no miaraka amintsika eto no amin'ity androany ity a tompona andraikitra eto amin'ny restaurant foie gras de tana miarabanao madame zoe dia tonga soa tanatin'ny fandarana falo miarabany rotsy tonga soa eto amin'ny foie gras de tana araka ny efa hitantsika ny an-trano zao tonga dia efa lina ny olona foie gras inona indray tena tsy maintsy hoe abazina foie gras zany zao ny sakafo karakaraintsika amin'ity androany ity a efa misy ganagana be anankiray a ity manoloana antsika ity a eto madame zoe zany anazava bebe kokoa amintsika hoe ohatra ny ahoana ny fangalana zany foie gras zany a dia mety hoe izay fantaniana manitikitika anao any an-trano any koa tonga dia ho araroto fa apetraka amin'ny madame zoe ataontsika ahoana ry ity ganagana be anankiray ity ie saotranao rotso ty ganagana ray ty a angalantsika an'izay lazainao izay hoe foie gras izay aloha mbola atao anatiny ato matsy ley izy a zao ao anatiny ao ley izy a le foie gras io nefa tsy foie gras rery no azo amin'io ganagana anankiray io fa misy a ny atao hoe cuisine cuisse de canard azo atao sakafo tsara be koa le izye dia manaraka an'la cuisiny a dia hito indray ny tratrany izany nofotratrany la nofotratrany io a atao hoe magret de canard izay izay indray na izay n ataontsika menu androany ie somary fantaniana daladala kely any ity fa ho apetraka any a ny ganagana rehetrarehetra ve izany misy an'izay foie gras izay sa hoe manahoana ny ahitana an'la izy tena tsy hoe ny ganagana rehetra mihitsy no ahitana an'ity foie gras ity fa ny sarin-dokotra amin'ny fay ihany no azahoana anazy sarin-dokotra amin'ny fay ihany osy izy a satria rehefa fa ny azahoana an'la sarin-dokotra aloha hoe ahoana ozy izy ianao raha ozy izy ianao hoe ahoana ny azahoana an'la sarin-dokotra dia ganagana sy dokotra izay no mitambatra no mahazo sarin-dokotra fa tsy ganagana la ganagana tsotra reny fotsiny tsy mahazo foie gras tsika amin'ireny mahazo tsika fa ratsy kely izany hoe tombo indray izany fahalalantsika rehetra mpijery fandarana table de madame hafa ny ganagana hafa ny dokotra ary hafa ny sarin-dokotra ka ao anatin'ny sarin-dokotra no ahitana ilay foie gras ndao tsika hitro amin'ny fikarakarana izany hoe marianay aloha a fa mbola tsy miroso amin'ny fikarakarana sakafo izay a fa arosonay anareo kosa hoe ohatra ny ahoana ny fikarakarana n'izany foie gras izany ohatra ny ahoana ny azahoana satria iroso amin'izay ihany tsika rehefa avy eo hoe inona ny sakafo karakaraintsika atao anatin'ny fandarana table de madame ho arintsika iroso amin'izay hoe fampafantarana ny olona ny fikarakarana ilay sarin-dokotra amin'ny fa izy teo ie izay indrindra efa nyfampiresaka tsika soroto teo hoe ito a dia sarin-dokotra amin'ny fa mbola ao anatiny ao la foie gras ho asorontsika la foie gras izay angamba ny azo resahana voalohany hoe ohatra ny ahoana ny fangalana an'la foie gras sarotra akory a fa mila fahazarana sady manararaotra kely any hoe manontany hoe ahoana ny azahoanareo an'la inona fikafika kely izany rehefa la mamoly an'la sarin-dokotra tena madio be tsisy volombolony tavela tsy mihitsiny izany madio la izy a satria ny fomba hamonoana anazy izany rehefa maty la vorona moa izany rehefa miala ny rany sy ny rehetrarehetra dia atao amin'ny rano mafana rano mafana inona milosana anazy tsara fa tsy atao hohanina tsotra fotsiny ay tena efa hita sady hoe matavy be a ilay sarin-dokotra izany izany hoe mila mitandrina izany ve rehefa la manala an'la foie gras io sa dia ohatra hoe atahorana ohatra hoe aferina tena vaky na simba tena izany mihitsy satria la izy a sarotra dia sarotra sarotra ny hitanao moa la mahaproduit luxe anazy mahalafo vidy anazy dia tsy maintsy mila fitandrimana be da be izany hoe mety amina dokotrana sarin-dokotra anankiray zao mety firy grama na mety hoe firy kilao ny foie gras azo avy aminy ny foie gras azo amin'ny sarin-dokotra iray a ny tsara indrindra aloha a dia manomboka eo amin'ny efajato grama efajato grama ka hatramin'ny fitonjato grama izy izay ny atsika tena anisan'ny tena tsaratenena hoe matavy matavy tsara tena mikaly tsara mihitsy madame zao hoe manala an'la foie gras zao le izy a ataontsika aloha izay azahoana anazy eto hoe
Mbola io ny tsinainy a? Mhm. Miaraka aminao daholo izany ohatra hoe blok be anankiray. Mbola io ny tsinainy. Le foany amin'izay tsika atao anatiny. Tare miaraka eo daholo izany. Miaraka eo ny tsinainy. Miarana ny rehetrarehetra izany. Ty izany izao a. Izao izy izany mbola tsy voakarakara izy io. Mbola tsy voakarakara izy io a. Tonga izany dia lasa babangoana be ilay sarin-dokotra nalantsika teo iny. Rehefa avy eo indray mety anahoana izy io. Tandremana tsara fa misy bill any a. Iny ilay raha vao vaky dia mangidy. Mangidy be ny sakafo raha vao misy any. Dia izany a ny foie. Izao indray tsika rehefa avy nahazo ny foie gras dia anala ny magre. Magre na ny nofotratrany. Nofotratrany izay fomba filazasy. Lasa indray tsika eto a misy taolany a mampisaraka ny magre. Sorsika mila kendrena tsara izany iny taolana iny. Mandaitra koa ve izay na ohatra hoe amin'ny akoho na ohatra an'izany? Izay ny angalana an'ilay inona moa ilay blanc de inona? Blanc de poulet. Dia manahoana indray fisafidianana an'ilay dokotra izany, ilay sarin-dokotra hoe tena matavy tsara izy. Rehefa hikarakara an'ilay foie gras hita avy aty ivelany ve izay hoe ty tena be foie gras be na ohatra an'izany? Ny angalany matetika aloha misy hoe sarin-dokotra lahy dia misy hoe sarin-dokotra vavy. Dia raha ohatra ka tena haka an'ilay lehibe vaveto izy ianao dia aleo ilay dokotra lahy, ilay sarin-dokotra lahy. Izay no atao. Sarin-dokotra lahy indray izany no bebe no fompokoa. Bebe no fompokoa. Ary tena matavy izy izany a, be nofony be nisy. Izay no mahatsara azy. Sady misy nofony no misy taviny. Sady taviny no nofony fa tsy taviny no volony indray izany izy eto. Izay izany. Ataontsika izay azahoana anazy a. Izany hoe tsisy very mihitsy e. Tsy tokony hisy very. Tsisy very mihitsy ny ao anatiny ampiasaina, ny ivelany moa mazava ho azy a. Indratsika nahazo anankiray. Anankiray. Tena voka tsara mihitsy na ny fitetehan'ny madame Zoé azy ary. Izao izany dia ohatra n'iny koa izany a ny ilany. Mbola misy anankiray ny ilany a. Izany hoe elana mihitsy izany iny taolana iny. Iny taolana iny izany no anaovana andrefesana anazy hoe aiza ho aiza ny tokony ho anapahana azy. Izay mihitsy, izay mihitsy, izay. Dia hito a nofony anankiray dia hito indray nofony anankiray, nofotratrany anankiray. Dia ohatran'izay ihany ny fomba fanalana anazy izany a arahana fotsiny. Misy taolana manaraka izy ato a dia iny no arahana. Hanala ny magre ilany indray tsika izao amin'izao a. Ary ny nofony iny tena vidiana lafo mihitsy na? Izay aloha izy tena lafo izy. Na hatraiza hatraiza izy dia tena lafo. Na hatrany an-dafy na hatreto Madagasikara izy dia lafo foana. Izany hoe raha nanaraka anay sy madame Zoé izany ianao hatreto dia hainao ny manala an'ilay magre a, hainao ihany koa ny manala an'ilay foie gras, dia mbola ho hainao a amin'ity manaraka ity indray a ny anala an'ilay fehana ganagana na ho akoho ihany koa karakarainao hatranao dia ho hainao foana izany. Nao indray aloha alantsika ilay fehany. Rasoary, alantsika aloha ity a, ity ilay taolany be teo. Asorina aloha ilay taolany. Iny izany ilay nipetrahany ilay cuisse. Tao anatin'ilay vorona aza mbola nisy adino a ity nisy fony. Ohatra tsika cœur de canard. Mbola ho ampiasaintsika koa izany sa hoe aiza hoe izy tena fampiasanareo zany raha ho atao amin'ny foie gras de tanà manokana? Raha atao amin'ny foie gras de tanà manokana izy a dia ampiasainay a amin'ny brochette de canard. Brochette na cœur de canard izay no anaovana azy. Ay, mitokana mihitsy izany dia fona ganagana sarin-dokotra be dia be no ampiasaina amin'izay. Ie, izany indrindra. Dia ity izany a esorina. Esorina aloha. Esorina mitokana mihitsy. Oy, sao dia tazomina? Baka aloha, baka aloha. Baka aloha. Tsy mety anao.
Ilah antsy maranidranitra tsara ihany koa mikarakara anazy an, ny tanana ihany koa madio an. Dia afaka mikarakara tsara ianao. Tsisy. Ity izany taolany. Iny an azo anaovana lasopy tsara be. Izany? Lasopy. Azo andramana tsara mihitsy koa izany izany tonga hevitra madamin'izao hoe izany. Etsantsika haka an'ilay fehany amin'izay. Fehany amin'izay ny alaintsika eto. Ary tena feno taviny daholo mihitsy ny an. Ka izay mahakarina. Kanary gra le izy an, fa tsy kanara tsotra fotsiny no alaintsika eto fa kanary gra. Izany hoe samy hafa mihitsy izany rehetrarehetra izany. Samy hafa daholo izany kanara. Samy manana ny kanara izany. Fa raha antsika hoe dia samy dokotra tena matavy be mihitsy ny an. Raha tsy izany madamin'izao hoe hiteny hoe any amin'ny efajato grama, efajato grama no hoanin'ny foie gras azo avy aminy an. Porofon' izany ihany koa ilay magret de canard azo avy aminy teo an. Ny taviny moa izao hitantsika izao an dia tena matavy be matavy. Tsisy azo ariana ireny an. Iny izao an ny fehany indray. Tena tsara. Milendalenda be mihitsy ny mahita an'ilay izy efa mahatehinana izaho tena dia mbola tsy nandrahoana. Mbola tsy nandrahoana ary hoe dia mahatehinana. Iny izany fehany indray dia fehany indray moa izany mazava ho azy alaina fotsiny. Mitovy amin'iny ihany ny fangalana azy. Arahana tsara fotsiny. Mety anontany kely anontany kely ihany koa ilay taviny iny ve mety tsy hampaninona fahasalamana ny fihinanana azy sa ahoana? Ny menaky ny kanara izany an no menaka malefaka indrindra. Amin'ny samy menaka izy amin'ny biby izany io resahako io an. Satria misy ny omby misy ny anona dia ny vorona no malefaka. Izay. Izany hoe azo ny rehetra hohanina izany fa atahorana tsy malefokanina ilay avy eo na ohatr'izany. Izay. Ohatrany mbola tsy nahita olona aloha hoe tsy nalefokanina teo amin'ilay anona. Dia haka ny fehany anankiray indray tsika satria ho ampiasain'ny chef rehefa avy eo ilay izy an. Dia ho alaintsika aloha. Izany ilay izy aloha asa mahafinaritra fa efa mahazatra tsika ilay izy dia efa hitakita daholo ny teknika rehetrarehetra amin'ny fitetehana azy. Izaho koa ary tsy sady mianatra ihany an dia afaka mampiatra ihany koa any an-trano any. Isika any an-tokantrano any koa dia afaka mianatra tsara mihitsy. Izy aloha an sarotra, sarotra, tsy sarotra fa mila fahaizana kely fotsiny hoe ohatrany izao manala azy. Be da be no mahita cuisse de canard fa ilay manao anazy ohatr'izao angamba mino fa mbola vitsivitsy. Vitsivitsy fa la tena tafavoaka firy an toy izao hitantsika amin'ny karakarain'ny madame Zoé izao izany izy. Iny izany an ilay cuisse faharoa indray. Ity izany an ilay karikasy ity ny farany izany. Ity an afaka andrahoana atao laoka matsiro be. Hay ny lohany mbola eo daholo ny tendany. Afaka karakarainy tsara koa iny. Ny elany, ny tendany, ny lohany. Ny fotony mbola eo daholo. Afaka omena ny zoky olona. Dia izay izany an isaona be dia be madame Zoé no nitondra izay torohevitra anankiray izay an vaovao be tato anatin'ny fandaharana ilay izy. Nampianatra antsika tany an-tokantrano tany an ny fanalana ireo nofony an sy ny zavatra rehetrarehetra ilaina amin'ny fikarakarana vorona na koa amam-borona moa izany an. Anisan'ny hitantsika teo izao an ny fanalana ny foie gras, eo ihany koa ny fanalana ny magret de canard na ny nofo tratrany an. Dia teo ihany koa ny cuisse sy ny fondy. Izay rehetrarehetra izay izany an hitantsika fantatsika androany an manomboka androany atao anatin'ny fandaharana table de matin. Dia misaotra betsaka amin'ny madame Zoé izay. Tsisy fisaorana, nareo ny isaoranay be da be. Tsy hoe tapitra akory ny fandaharana matoa izay misaotra fa eto mihitsy ny ara vao tena hanomboka satria eto isika vao hanomboka hikarakara izany hoe amin'ny alalan'ireo foie gras sy ireo zavatra nampiasantsika nalaintsika rehetrarehetra ireo an no hikarakarantsika sakafo an ka hiaraka amin'ny chef Ricardo indray isika mbola eto amin'ny foie gras de tana ety isoraka ety ihany misy anay. Araka ny fanapanantenananao teo an dia eto isika vao hiroso amin'ny fikarakarana sy nahandro tanteraka hiaraka amin'ny chef Ricardo ety amin'ny foie gras de tana isoraka ihany. Miarahaba ny chef Ricardo dia tonga soa ianao tanatin'ny fandaharana table de matin. Oui, faly miarahaba indrindra sy ny mpijery ny Cool TV rehetrarehetra. Dia faly mandray anareo ato amin'ny foie gras de tana izahay. Efa liana sy dodina sady izao ny mpijery an-tokantrano hoe inona ireny sakafo atolotra ho azy ireo amin'ity androany ity? Ny sakafo atolotra izany izao an dia
escalope de foie gras poêlé hein, aux fruits. Entrée chaude izy io zany dia atorontsika eo ny fomba hikarakarana anazy rehetra rehetra. Vetivety ihany angambanizay rehetra rehetra izay a fa tsy dia ela akoriny. Efa entsika matetika ihany hoe foie gras fa aleoloha ampafantarintsika hoe inona avy ny zavatra ilaina raha amin'izay fikarakarana an'izay entrée chaude izay. Ny karakarana anazy zany a fitaovana ilaina misy antia lobe de foie gras anankiray. Ny ilay naraka nikarakaraina tamin'ny madame Zoé teo mihitsy. Dia ny assaisonnement any a poivre et sel. Rehefa avy eo moa izy mandeha maketo amin'ny fataneto atao cuisson amina poêle. Izay ihany zany tsy mila ankoatran'izay. Izay ihany tsy mila ankoatran'izay. Ndao antsika hiroso amin'ny fikarakarana satria efa hitantsika izay a dia aleo hirosontsika amin'izay a ny eo amin'izay fikarakarana an'ilay foie gras izay a entrée chaude izy ity. Oui. Amin'ny escalope anazy moa izany a dia alaintsika ilay lobe de foie gras. Ny lobe anankiray moa izany a misy raviny anankiroa izy. Ilay lobe ny fiantsoana azy iny. Lobe ny fiantsoanan'ireo anankiroa ireo mitambatra ireo izany. Dia escalope antsika izy fisahantsika izany. Fisahana manify. Izany hoe rehefa hikarakara an'ity foie gras ity ve chef a, ilay izy frais teo iny mihitsy no tsara amin'ilay fikarakarana sa hoe mila tsofoka any anaty congélateur kely izy sa manahoana? Mba hampatsotsotra kokoa an'ilay fahazahoana an'ilay ateviny. Tsaratsara kokoa izy a raha ataontsika amin'ny friseur kely. Dia iny izay ateviny a ilaintsika dia azontsika daholy. Dia ho fisahantsika ohatr'izay daholy izany a ireto foie gras ireto. Izay maha escalope azy aloha izany e, ilay izy somary fisahany iny. Izay indrindra voalaza ny rojo. Izay angamba no ilaintsika. Velantsika eto ireto aloha. Anao ny assaisonnement antsika sel sy ny poivre. Sady tsirony iny a no hanitra ho azy ihany koa. Izay indrindra. Afatikitsika ny ao ambadika indray. Izy ilay assaisonnena kely iny mila ajanona elaela kely eo ve sa manahoana ny? Izy tsy dia mila hoe temps de pause inona loatrany fa assaisonnena dia endasina rehefa avy eo. Avelantsika kely fotsiny izany izy aloha na izany arany a mahazo temps de pause kely a mandra-pafana ny fatanantsika. Sady mba voatrokany tsara mihitsy ny a ilay tsirona poivre sira rehetrarehetra nampiasaintsika teo iny. Eo amin'izay zao tsika chef hiditra amin'ilay fanendasana azy satria hoendasintsika izy ity a. Hoendasana izay mampoele anazy moa izany. Inona indray ary ny fikafika satria ny foie gras rehefa endasina izay lasa mitera menaka be dia lanin'ny menaka daholo izany ilay lanin'ny afo daholo ilay foie gras lasa mitsonika izany ilay izy. Inona ny fikafika mba hitazomana anazy hoe betsabetsaka ny tavela eo kokoa izany noho ilay izy lasa menaka daholy? Oui. Ny astuce-ny izay izany a araka ny efa nazavaiko teo hoe mandra-pa mahazo assaisonnement tsara an'ilay foie gras dia hafanaintsika tsara aloha ny lapoaly. Rehefa mafana ny lapoaly a endasintsika eo amin'izay a ilay foie gras. Rehefa doré fotsiny izy izany rehefa hitanao hoe rehefa miova ny lokony dia efa afaka sorona izy izay. Tsy mety ilaina masaka be akory ny foie gras fa arakaraka mahamasaka azy a mampisy menaka ny foie gras tsy inona rehefa atao anaty lapoaly ohatrany. Izany hoe ho hitantsika eo ihany izany izay fizotran'ny tantaran'ny chef izay a fa azo fantana ve chef hoe firy afiriana mialoha izany hoe firy minitra mialohan'ny anendasana azy a no tokony hoe tokony eo amin'ny fatana izany lapoaly mba azahoana an'ilay maripana ilaina amin'ilay izy? Eo amin'ny une minute eo dia efa ampy. Mazava ho azy aloha tsy mila menaka tsika e. Tsy asiana menaka moa izany fa maha hoe foie gras anazy a efa misy an'ilay efa misy menaka ao anatin'ilay foie gras. Dia iny a miteraka menaka ao rehefa tratra ny hafanana ny lapoaly dia miteraka menaka. Tsy mila manampy menaka intsony tsika izany amin'izay fotoana izay. Izany hoe tena tsotra dia tsotra mihitsy izany a ity entrée chaude ho karakaraina ity a dia nao any an-tokantrano ihany koa afaka manaraka anay a afaka manantona ety amin'ny restaurant foie gras de Tanay ianao raha mangetaheta maniry ny hihinana tsy hoe mangetaheta tokoa izany fa maniry ny hihinana ity entrée chaude ity tsy hita eto aminareo daholo izany rehetrarehetra any? Oui, ato anaty carte daholo izay rehetrarehetra izay izany. Efa mafana angambany izay ny lapoaly a.
Dia iroso fa nindasa. Iroso amin'ny fanindasana azy isika. Izay izy fifamitsetsatsetsa tsara. Zany hoe any amin'ny lokony izany no tena hijerevantsika azy hoe vita ilay izy na tsy vita fa ny ao anatiny ao efa masaka foana ihany na izy anaty izany. Lasa koa mantsy ny tsirony raha vao ohatra hoe hoendrasantsika masaka be ny foie gras, izay vao asorina. Indrindrandrindra moa izany ny vazaha ny tena tsy tian'izy ity hoe masaka be. Afatikitsika kely aloha. Ao izany izy tao. Tsy tandroto izao fa efa niova ny tarehiny. Efa tena niova mihitsiny. Tao anatin'ny minitra koa izany hoe ilay lapoaly izany no mitondra anazy sy ilay hafa. Rehefa mafana ny lapoalinao a, dia vetivety kely ilay izy a, dia voakarakara raha andray vahiny ianao moa dia efa taona fohy fotsiny a no ikarakaranao azy ity a, dia efa afaka arosonao eo ambony latabatra amin'izay ary ilay lamontsy daholo nareo menakavy. Vita izay. Izay fotsiny ihany tena hoe fotoana vitsy. Fotoana vitsy. Angamba ny ohatra ilay fotoana noteneniko teo hoe ray minitra mifasy ray a, ray minitra mifasy ray. Fa angamba ny eo amin'ny une minute eo izany fasy ilan'ny sira. Vitsy izay angamba ny fikarakarana anazy eto ambony lapoaly a. Ngiza no asiantsika azy ity? Ny vilia asiana anazy. Sady tsy simba mihitsy izao ilay izy teo, tsy hoe tapatapaka na ohatra izany tamin'ilay nafadika teo fa tena ao tsara. Izay tsinona no mahatsara an'ilay izy hoe a, atao anaty friseur kely a, alohan'ny a eskalopena anazy, dia voakarte foana ilay forme an'ilay izy. Oui. Araka ny nambarako tambalohany teo izany a, escalope de foie gras poêlé au fruit izy io. Ny fruit izany izay fruit rehetrarehetra atao aminazy mety daholy. Fa no ampiasaintsika eto aloha izany izao a fraise. Sady fahavokaran'ny fraise amin'izao a? Fotoana fahavokarany mihitsy izao. Rehefa vita voakarakara rehetra moa izany fraise a, voasasa sy ohatran'izay, asorontsika ny vodiny. Zany hoe iny voankazo iny izany miaraka hoanintsika amin'ilay izy. Miaraka hoanina amin'ilay izy. Fangaro izany mamy sy ny masira. Izay indrindra ny fihinanana foie gras tsinona mifangaro a ny mamy a sy ny masira. Misy antony manokana ve izay chef? Manala an'ilay goan'ilay hoe matavy a amin'ilay foie gras izany ilay mamy. Ohatrany hoe ilay mampamona aminay indre izany. Manala ilay mamona aminay. Tsara mihitsiny. Didintsika ny fraise. Efa nitenenin'ny chef teo moa izany hoe izay tiana ny voankazo a ampiasaina na ny fraise a, izao aloha izany fahavokaran'ny fraise sady safidy manokana ihany koa dia fraise no ampiasaintsika somary ny fisapisahana. Asa hoe atao maka endrika kely an'ilay foie gras angaha? Somary a verentsika apiretina indray ny afo dia ataontsika kely, endasintsika kely fotsiny izy io. Ay, hoendasina indray izany. Na voankazo inona ampiasaintsika eo dia hoendasintsika foana ohatr'izay ihany? Dia glasena kely koa izany ilay lapoaly amin'io a averina hampangalana an'ilay tsiron'ilay foie gras teo amin'izay tsy satria mbola misy menaka kely tavela ihany tao anatin'ilay izy teo. Mbola misy ampitambina menaka iny ao anatiny ao. Asiantsika kely a divay kely. Divay mena? Divay mena mety. Mety foana. Inona indray ny antony nampiasantsika an'iny divay iny chef? Manala an'ilay tavy ilay ambikambina menaka ao izany iny ny asan'ilay hoe déglacena kely ilay lapoaly a, dia asiana alcool kely manala an'ilay tavitaviny. Vita izany izay? Vita izay. Ah, manitra be mihitsiny. Tena fangaro ao fofon'ilay foie gras, fofon'ilay divay a, fofon'ilay fraise a. Tena inona moa inona tsara moa ny anaran'ilay izy teo chef? Escalope de foie gras poêlé au fruit. Tena mivoaka arak'izay anaran'izay mihitsiny a ity sakafo karakara ity tao anatin'ny fotoana vitsy monja. Mbola misy zavatra ho ampiantsika ve sa manahoana? Izay a, io arakaraka n'ilay itiavantsika anazy indray a, afaka hoe ampiampiantsika saosisaosiny kely ohatra ho an'izay ity saosisaosy a. Inona izao saosy afaka miaraka amin'ny? Io ihany izany a, le fruit teo ihany. Fa atao misy ampiana kely ohatra ny divay na ampiana kely confiture na fangarona fruit be da be koa mety, tsy voatery hoe fruit anankiray ihany. Na ataoko hoe fraise, pomme, indray miaraka eo.
tsy mampaninina fa vao mahay mahatsara anazy. Mampatsara ny tsirony. Dia ohatra izany izy rehefa vita tanteraka. Ohatra ny izy rehefa vita tanteraka, escalope de foie gras poêlé au fruit. Dia avelanay ianao aloha ankafy vetivety a ity sakafo karakarainay ity a, fa tena raha ny fofona aloha dia tena manitra, mahatehinana ary tena mitelindrora mihitsy ny a. Azo andramanao izy ity ary hatrano any a. Azonao atao ihany koa nefa ny mitsidika ny restaurant foie gras de Tana ety Soraka ety a. Avelanay vetivety ianao ankafy ilay endrika sakafo. Raha te hikarakara ity foie gras poêlé au fruit ity ianao dia ho mandray ireto fangaro ireto: foie gras, vin rouge, sel, poivre, fraise, pain grillé. Rehefa avy nankafy an'ilay sakafo natolotry chef Ricardo teo ianareo a, dia hizara aminareo ny tsirony indray a izahay a eto amin'ny foie gras de Tana. Mialohan'izany aloha chef, tiako anontaniana hoe inona ny tsara ampiarahana amin'izy ity raha ohatra zao hoe zava-pisotro, dia inona ny tsara aminy a raha ohatra indray hoe accompagnement, dia inona ny mety aminazy kokoa zany raha izay foie gras zay? Raha ny foie gras aloha zany a, dia raha ny zava-pisotro tsara miaraka aminy de vin blanc doux a na vin blanc moelleux. Le divay somary mamimamy zany, rehefa fruité kely fotsiny divay de efa mety zany. Miala amin'le hoe blanc sec fotsiny, rehefa ankoatra ny blanc sec zany, rehefa misy tsirona fruit kely izy a de efa mety. De ny nanana anazy indray a, pain grillé a karakaraintsika kely ato zay pain grillé zay angambany. Zany hoe solona vary, raha vary ve ny hohanina amin'izy io, manahoana? Tsy mampaninina zany fa amin'ny maizy hoe entrée chaude anazy. De entrée moa zany a misy mofo miaraka aminazy. Fa efa miditra amin'ny résistance indray tsika raha ohatra ka varina atao aminazy, fa mety ihany koa nefa. Mety, tsisy amintsika moa malagasy tsy lozan'izay hoe tehinam-bary miaraka aminy. Tsisy masakana an'izay fa afaka hohanina miaraka amin'ny vary izy. Vita angamba an'izay a le pain grillé asorontsika ao anaty grille pain. Zany hoe pain grillé zany a no ampiarahantsika aminazy aloha amin'ity androany ity a, dia ho hitantsika hoe hozaraina aminareo hoe hoe ohatra ny ahoana ny tsiron'izay a foie gras izay. Ao izy a, izy moa zany somary bebe menaka ihany a. Avelako angamba ny rojo a no anandrana anazy a, dia hitantara amin'ny mpijery hoe manahoana ny tsirony. Sady ho asiako fraise kely ihany izy ity a. Iny moa ilay tenenin'ny chef hoe manala an'ilay mona aminaina zany. Oui, sady mirary mazotomana ny rojo a, mirary mazotomana an'ny mpijery. Nanahoana ilay izy rojo? Aleo aloha tsy valiko kely chef. Raha itena zao hoe tsara dia hozisondrona hoe tsara foana ny tenendrotsy, fa tena ity kosa re tena miavaka. Tena ienao daholo ny zavatra rehetrarehetra nampiasaintsika teo a. Ny foie gras ke tena matsiro, andramo anie na manatona ety amin'ny foie gras de Tana ety Soraka ety. Tena mankasitraka ny chef a nizaran'izay fahaiza manao atao anatin'ny fandrahoana izay a. Dia mirary soa anareo eto amin'ny foie gras de Tana ihany koa ny fandarana table de mata. Ia, misaotra anareo a nandalo teto amin'ny foie gras de Tana, dia mirary soa be dia be ho an'ny fandarana sy ny télévision na Cool TV. Dia mankasitraka fiainanao reo a sy ny ekipan'ny foie gras de Tana ihany koa izay a. Ianao any an-tokantrano ihany koa dia isaoranay manokana mbola manaraka hatrany fandarana. Tsy tapitra akory ny fandarantsika fa eto indray ilay tianareo be mihitsy ny a fanolorana vokatsoa. Tsy hoe tsy tianareo akory ny fandarana teo a, fa eto nareo dia miomana indray amin'ny taratasy ny penina andray ny vokatsoa amin'ity sakafo hozaraina ity. Mandra-piona azy tompoko. Fangaro iray azo lazaina ho tsy afa-misaraka rehefa mahandro ganagana ny dipoavatra. Io mantsy no antoky ny tsiro sy fanomezana hanitra miavaka amin'ity sakafo iray ity. Andeha ary hozaraina aminao indray ny vokatsoa azo avy amin'ny fihinanana poivre vert. Ao anatin'ny vanim-potoana andririny tsika izao a, fotoana mampirongatra ny aretina maro. Fantaro fa ny dipoavatra dia anisan'ny fanefitra iray azo hisorohana sy hitsaboana ny sery, eo koa ny areti-tenda. Ny fomba fikarakarana azy dia tsotra fotsiny. Atao toy indray ny manao dite ireny a, ka sotroina avy eo.
Ankoatr'izay dia tena mahatsara ny fandevonan-kanina ihany koa ny dipoavatra ary azo isoroana tsara ireny kibo miziriziry be ireny. Tiana ny mampafantatra fa ny dipoavatra dia azo hitsaboana ny aretin-koditra. Ny tiana nolazaina tao dia ireny hoditra misy faritra fotsifotsy ireny noho ny tsy fahampian'ny singa manome loko azy. Fantaro ihany koa anefa fa azo isoroana tsara amin'ny aretin'ny omamiadana ity hanitra iray ity. Tsy iny izany fa ny dipoavatra e! Ary farany dia azo isoroana tsara ny fianakin'ny mikroba ihany koa izy. Izay indray ary aloha no namarana ny fiarahantsika anio ary manome fotoananao amin'ny manaraka indray. Velome!